Yeah. Laza Alcia tozary lasa manao fangala-piera amin'ny fahombiazana ny fahavelomako amin'ity tontolo miloko sadasada. Yeah. Isan'ala lasa saina mandinika ny fiainana tsy mitsahatra mitohy, nefa mbola tsy nahitana fiovana, fa ny omaly zay ny lalofana mbola mitaperina miverina. Tosary lasa manao fangala-piera amin'ny fahombiazana adisoko fereo safidy vitako omaly na tonga ny androany feno sangotom-panina, dia anohy ny fahavelomako miaraka amin'ny fanahinao anatiko ao feasa laviriko ny hetaheta ny filaky tafahoatra, de ho fikirika any aloha ny fiainam-panahy, satria tô tsy mety tonga eny amin'ny tapiny aho, fa mbola ny aratsy nomaly ihany mbola manakoako aloko mainty manaloko ny lalana ho lalovana. Lasa tandidina amin'ny fikitra reo sy fahombiasana matetika sy ny fakofina miorim-paka ao anatiko ao tsy mety levona. Matsapa hoe ty amin'ny tany miady amakivaky tany karakaina ao ambadika ao ny tany ngazana tsy misy herika zay nantenaina hoe atondraka ny rano. Dindona manaloka ny androany omaly ka manontany misy fandresena ho ay ve any ho any, sa ao anaty mangidy no hitrandrahana ny mamy, fa misy fery manoratra tsy tana any anatiko any. Tandindona manaloka ny androany lasa ka mandratra, fa mbola hiposaka nefa ny fahazavana nala ny aizina manaloka ho tonga dia volana feno manana ampisatra ny toloko mamantonalina. De mandroso ihany aloha nefa tsy mahalala hoe ankaiza amin'ity fiainana amikoro, amin'ny tontolo miloko sadasada tsy hay faritana, tsy tafetra hoe hatreto misy ombim-pahazavana mitaratra, fa tohizana ihany andavanandro voaravaka fitomanina fanjanana ara-tsaina ko eto mamely sy manjaka. Zay manana ny ampy no matetika misalovany ho mpanjaka, mibaiko mankarary ny saiko te hitroatra mba hihoatra ny kely misy, satria voafefy ny fari-piainana tsy mitovy ny fiarahamonina, lasa tsy mahay miara-miaina sy miara-monina fa samy maka ho azy. Anao fierem-panahy hatrandraka fandriampahalemana anaty, fa na tsy androany aza ny masoandro no hitaratra, dia aleo ankafiziko ihany aloha ny aizina, satria efa zatra misalovana loko mainty aho sy miaina ambany rahona, fa ny ratra navelany lasa tsy maintsy hikatona hifatika holatra, ary mbola nidina eny amin'ny habakabaka ny aty na dia antsoina hoe zanaky ny ory. Yeah. Tandindona manaloka ny androany omaly ka manontany misy fandresena ho ay ve any ho any, sa ao anaty mangidy no hitrandrahana ny mamy, fa misy fery manoratra tsy tana any anatiko any. Tandindona manaloka ny androany lasa ka mandratra, fa mbola hiposaka nefa ny fahazavana nala ny aizina manaloka ho tonga dia volana feno manana ampisatra ny toloko mamantonalina. Tandindona manaloka ny androany omaly, fa mbola hiposaka nefa ny fahazavana hitondra fitoniana, hitondra fiadanan-tsaina. Tandindona manaloka ny androany omaly ka manontany misy fandresena ho ay ve any ho any, sa ao anaty mangidy no hitrandrahana ny mamy, fa misy fery manoratra tsy tana any anatiko any. Tandindona manaloka ny androany lasa ka mandratra, fa mbola hiposaka nefa ny fahazavana nala ny aizina manaloka ho tonga dia volana feno manana ampisatra ny toloko mamantonalina.